miarabantsika fiangonana Tanasity community sy ireo olona hafa izay mijery an'izao fampianaran'izao amin'ny alalan'ny Facebook ihany koa. Fanikanan'ny toro-teny izay nomany Black izy ity ka dia engany hitondra fampaherezana ho antsika tsiraray avy. Matsiaro sy mivavaka ho anareo izay ao anatin'izao fioboana izao. Araka ny efa fantatsika eto Madagasikara mila mijanona ao an-trano isika mba tsy hiparitahan'ilay otrikaretina Covid-19. Mbola miezaka mijery izay mety azo atao izay hoe ahoana no ahafahana fomba tsara ahafahana mizara ny tenin'Andriamanitra amintsika fiangonana na amin'ny alalan'ny Facebook izany na amin'ny fomba hafa. Fa mampirisika anareo fotsiny aro foana nefa ny page ity dia aza misalasala ihany koa maneho hevitra satria sitrakainy hanompo anareo ampitiavana ao anatin'izao fotoana izao tena tiana ianareo. Ny fotoana nalalaka nananako tao an-trano dia nampiasaiko mba ahafahako mandinika ny tenin'Andriamanitra na isan'andro. Tena nandritriny herinandro iny dia namaky ny epistily nosoratan'i Paoly ho an'ny Filipianina. Ny avatra an'io maraina dia avy ao amin'ny Filipianina 2:2 ka ny lohatenin'ny avatra androany dia fiombonana amin'ny alalan'ny fanetretena. Raha afaka atonao kely ity vidéo ity dia ndao mba hiaraka mamaky ny Filipianina 2:2 andiny voalohany ka hatramin'ny 12 amin'izay fiteny mahazatra anao ianao. Fa efa misy amin'ny teny anglisy ihany koa eo amin'ny commentaire voalohany eo raha toa ka tsy manana baiboly ianao. Dia vakio ilay andalan-tsoratra masina. Ny zavatra lazain'i Paoly tamin'ny fiangonana tao Filipi dia hoe ry rahalahy sy anabavy amin'ny Kristy, raha nanolotra ny fiainanareo ho an'i Jesosy ianareo dia manana fiombonana manokana amin'ny Kristy. Ao amin'ny Kristy ianareo, voavonjy ianareo, manana fifandraisana manokana amin'ilay Andriamanitra velona ianareo. Dia avy eo amin'izay toeran'izay tonga fahamarinana eo amin'ny fiainantsika ny zavatra hafa rehetra. Amin'ny mampanara-dia ny Kristy antsika dia mahazo fankaherezana isika avy amin'ny fitiavana, manana fifandraisana amin'ny fanahy isika, manana fahalemem-panahy sy fotorotoro isika. Paoly dia mametraka fanontaniana tsy miandry valina, mampiasa ilay teny hoe raha izay teny manontany sady izany ve? Ny fanontaniana tsy miandry valina dia mazava ho azy fa tsy mila valiana, tsy mila valiana izany. Efa mazava be ilay izy. Ny valiny dia raha toa ka ao amin'ny Kristy isika dia mazava ho azy fa misantatra ireo zavatra ireo. Azoko antoka fa raha maka fotoana ianareo isainana an'izany dia anaiky fa ny ainana izany teo amin'ny fiainanareo manokana ihany koa. Avy eo izy dia nilaza, raha izay no izy dia tokony hisy fiombonana eo anivon'ny Kristianina, tokony hisy fifankatiavana, tokony hisy firaisan-tsaina, tokony hiray tanjona isika, ary izay dia ezaka tiantsika hotratrano. Ny fanontaniana mipetraka dia hoe ahoana ary no ahafahantsika manao an'izany, hoe ahoana ny fomba hanaovantsika an'izany, dia ambarina eo amin'ny 13 amin'ny alalan'ny fiantsonantsika mba hanetry tena. Mazava araka izany eo amin'ity andalan-tsoratra masina ity fa amporisihana mba hanetry tena isika amin'ny mahampino antsika. Ka izay ny teboka voalohany androany, mampiseho karatra amporisihana mba hanetry tena isika. Fa inona nefa izany hoe manetry tena? Ny fanetretena dia mitaky fananana fomba fijery marina ny amin'ny tenantsika mifandraika amin'Andriamanitra, izay mahatonga antsika koa hanana fomba fijery araka ny tokony ho izy ny amin'ny fifandraisantsika amin'ny hafa. Ny olona manetry tena dia tsy mihebohebo, tsy tia tena, fa olona izay mihevitra ny hafa mihoatra noho ny tenany araka ny 13. Tsy hoe ambony akory ny rehetra na hoe manam-pahaizana kokoa. Tsy miantso antsika hametraka ny tenantsika ambany akory ty andinin'ity, fa midika izany fa tsapantsika ny tsy fahombiazantsika na ny fahadisoantsika manokana. Ka noho izany dia vonona ny anaiky ihany koa isika ny tsy fahombiazana na ny fahadisoan'ny hafa ka tsy manambany azy ireo. Ny 15 dia milaza fa tsy maninona akory ny mihevitra ny azy, mila mihevitra ny sy miaina ampahendrena isika, saingy tsy voafetra amin'izany fotsiny nefa. Indrisy ny mampalahelo anefa matetika izay no zava-mitranga. Variana amin'ny fanjakana kelyntsika isika ka lasa tsy mihevitra ny hafa, fa ity andalan-tsoratra masina ity dia mampirisika antsika mba hihevitra ny hafa kokoa. Hihevitra ny hafa ihany koa.
dia afaka hoe ajanontsika hatreo ny afara dia ho hoe endry fiangonana manetretena dia avelo zay fanetreteny zay hiteraka fiangonana amin'ny olon'Andriamanitra atsika dia mandra-piona velomo fa tsy ajanontsika hatreo le izy fanontaniana tsara petraka dia hoe isika ve mila miezaka sy milofo amin'izany mampiasa ny herintsika sy ny maizy atsika miezaka arak'izay tratra ny mampatsiahy ny hafa zavatra tsy maintsy atao fotsiny ve zany amin'ny fiainana maha-kristianina atsika zavatra tsy maintsy atao fotsiny ve zany amin'ny fiainana maha-kristianina atsika ao amin'ilay teny no valin'izany ho antsika ny 15 dia mampirisika antsika mba hanana saina izay ao amin'ny Kristy Jesosy koa ny kristianina dia tokony manana ny toe-pon'ny Kristy zay feno fahafoizatena sy fitiavana ho an'ny hafa ny 15 sy 17 dia azavain'ny Paoly ilay fanetretena amin'ny Kristy mivaky toy izao zay na dia nanana ny endrika Andriamanitra aza dia tsy nataony ho zavatra ho fikirina mafy mitovitovina amin'Andriamanitra fa nofoanany ny tenany tamin'ny ankany endriky ny mpanompo sy natongavany ho manam-pitoviana amin'ny olona ary rehefa hita fa nanantareo olona izy dia nanetry tena ka nanaiky hatramin'ny fahafatesana dia ilay fahafatesana teo amin'ny hazo fijaliana eo an-dalatsoratra masoio dia milaza amintsika fa Jesosy ilay tokony ho mpanjinitsika sy tahafotsika ho fanoharana amin'ny fanetretena zay ny teboka faharoa Jesosy no modely amin'ny fanetretena mpanjino Jesosy zay nanetretena tamin'ny namelany ny voninahiny sy ny zony ka nahatongavany olombelona Andriamanitra dia tonga olombelona tamin'ny nahaterahan'i Kristy Jesosy dia sady olombelona feno no sady Andriamanitra feno fa izy dia tsy teraka tahaka ny printsy na ny mpanjaka fa tahaka ny mpanompo dia hitantsika eo amin'ireo filazantsara fa niaina fiainana tsy nisy ota izy no sady feno fankatoavana eny na hatramin'ny fahafatesana ary nanompo asy anao tamin'ny nanohizany ny ainy ho antsika mba handoavana ny saran'ny fahotantsika tanteraka mba hahafahantsika manana fiainana mandrakizay izy no tokony mpanjintsika amin'ny zoto sy ny fankaherezana antsika amin'ny fanetretena saintsainy ny avatry ny filazantsara ampiasao zao fioboany zao mba hieverana ny momba ny fanetretena niseho tamin'ny alalan'ny fiainan'i Jesosy dia angatao ny fanymasina mba hitondra izany fanetretena zany eo amin'ny fiainanao manokana amaranako azy dia tiako valina ilay fanontaniana hoe inona no zavatra entin'ny fanetretena eo amin'ny fiainanao inona ny vokany eo amin'ny fiainatsika zay ny teboka fahatelo farany fanetretena miteraka fiombonana amen ny fanetretena no mitarika ao amin'ny fiombonana kristianina ao anatin'izany fiatrehantsika ny Covid-19 zao dia andaotsy hevitsika ty antso amin'ny fanetretena ity ao anatin'ny fioboana miaraka amin'ny ankona na ireo izay miara-miaina amintsika andao tsy hihevitra ny tenantsika fotsiny isika ka natoetsaina kanosa loatra fa andao hanetry tena manoloana an'Andriamanitra dia hitondram-bavaka ny amin'izay mety fomba anampitsika ny hafa ao anatin'izao vanim-potoana izao hoe mbola mitohy fiangonana ho an'ny hafa ianao ary koa mbola miaina ilay fiombonana na dia tsy mifankahita tahaka ny mahazatra ary isika isaky ny herinandro dia andaotsy hevitsika fa tsy antso hanompoana ny olona ao am-piangonana fotsiny na izy fa mba ho fiangonana ho an'ireo izay ivelan'ny fiangonana ireo izay mbola tsy mahalala an'i Kristy dia ndao hiaraka hivavaka tsika tiako no hivavaka ho antsika ao anatin'ny zao fotoana izao misaotranao izay Andriamanitra noho ny amin'ny teninao taminay androany maraina tamin'ny teninao dia niantso anay amin'ny fanetretena ianao na nentana anay ihany koa mba hibanjana an' Jesosy amin'ny mamodely ny fanetretena azy tamin'ny nanoloran'ny ainy ho anay rehefa misaintsaina ny avatry ny filazantsara izay dia asehoanay ny fanetretena an' Jesosy miasa ao amponay ary ataovy marina eo amin'ny fiainanay izany fanetretena izany dia engana izahay maha-olonao anay hanome voninahitra anao raha toa ka hiteraka fiombonana amin'ny olonao izany fanetretena izany amen amen